Ikarakaratra kasa tsiatsiady amboanjo be androany ipro nasionaly miady amin'ny fifoana sigara na ny Ofnalat fotoana izay nananganana voamela miady amin'ny fifoana sigara izay andraisan'ireo ministera anjara ny angingin ny andindininy amin'izay vaovao izay no arahantsika ao anatin'ity fandratitiana manaraka ity. Najoro nandritra ny atrikasa ho fanamafisana ny ady amin'ny fifoana sigara ny voamera misana sy mandritra ny ady atao amin'ny fifoana sigara izay nitotsaina teny amboanjo be tafiditra ao anatin'ny fampiarana ny fanarahana lasitra nataon'i Madagasikara sy nisy tamin'ny taona 2020 mikasika ny ady amin'ny fifoana sigara izao atrikasa izao izay hitotsain'ny biro nasionaly miady amin'ny fifoana sigara na Ofnalat. Izay mihitsy zany ny anton'ity atrikasa izay natao ho an'ireo point focal antitapa any anatin'ireo ministera isan'isan'ireo zany a amin'ny fomba ampiarana an'izy io arete izay milaza ny fandarana ny fifoana sigara eny amin'ny toerana fameveseny besonymaro izay toerana mifefy a ary ahitana olona miasa izany. Ny atao anatin'io mpafakarantitapa io zany a dia ireo solotena avy any amin'ny ministera tsirairay avy a dia voasolotena eto anatin'ity atokasa ity a satria io zany dia exigence na hoe didy avy any amin'ny convention cadre amin'ny ady amin'ny paraxisca. Voalaza ao anatin'ny didim-panjakana mitondra ny laharana 550 teboka 100 sy 500 tsipika 380 izay mandrara ny foana sigara eny amin'ny hitoerana vezivezen'ny besiny maro fa mandohitra mitetina 500 ariary resaka ny sigara izay tratra mandika ny lalàna hoajain'ny olona ve zany lalàna zany. Ny tanjona zany amin'ity fandrarana fifoana sigara eny amin'ny toerana ifamezivezen'ny besiny maro izay toerana mifefy a ary ahitana olona miasa ity dia tsy hoe anasazy akory fa fitaizana zany nataontsika voalohany indrindra satria araka nifantatsika fa zava-doza ho an'ny fahasalamana ny fievohana ny sefo sigara amin'ny hafa le tabasisy ny pasifa izany indrindraindrindra ho an'ireo tsy voka sigara. Nilaza ny talehan'ny Ofnalat fa ampidirina any amin'ny hitahirim-bola mpanjakana ny onitra azo amin'ireo ho mpifoka sigara minisa mandika izany lalàna izany.